Bijouterie Pantsu, manolotra anao ny Logité. Omaly ny fidiram-pianatra miaraka amin'ny stylo Flair, Pitch sy Jetline. Flair, stylo pour tous. Manolotra anao ny Logité. Monto Plus, misy amin'ny tsirony maro azo safidianana. Manolotra anao ny Logité. Choupi, plaisir et sourire à partager. Manolotra anao ny Logité. Tena manadio be mihitsy. Manara ny Logité miaraka amin'ny extra propre. Tompiny fahadiovana. Ankafizo ny Logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazotomana. Ho fafinaretany ankohonanao. Paperline, le choix de votre succès. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaraba tompoko tary tonga soa tanatin'ny fampahalalam-baovao amin'izao takariva ny alatsinainy fa 17 ny volana septambra izao. Reto ny lohatenitsika. Samy tsy mankasitraka ny lozam-pifamoivoizana nataon'ny mpisavalala ny praiministra ny zoma teo na ny fiarahamonim-pirenena na ny mpiaro ny zondolombelona eto amintsika. Iva manomboka izao ny olan'ny fifamoivoizana mampitoy ny Madagasikara sy Comore vokatry ny sidina vaovao ny Madagasikara Airways. Maro ireo mpiadina no tsy tonga ho an'ny andro voalohany ny fanadinana baccalauréat. Vehivavy iray no mahay teo amin'ny tongony vokatry ny hain-trano teny amin'ny La Réunion kely Ampefilo ny farany herinandro teo. Any Mahajanga tafaverina soamantsara eo ampelantanan'ireo fianakaviana ilay zazavavy kely very tao amin'ny hopitaly Androva. Any ivelany tafiakatra 20 ny maty any Filipina vokatry ilay rivo-doza Montgout. Manasantsika mpanazana ary tompoko lasy tompoko vavy anaraka ny Logité hatramin'ny farany. Ny oyanao ny SOS ny insolite izay no zanam-pandarana izay anisany arahantsika ao anatin'ny tapany faharoa fa zao aloha hiaran'olitra aminao ireo vaovao ireo ny tenako Thierry Edouard sy Miarso Rojoravaka. Paperline, le choix de votre succès. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokon'ny vaovao miaraka amin'ny Orlac. Mbola ambavan'ny mpanara-baovao hatrany ny zavanitranga tetsy Akorondrano Ivandra ny tafaran'ny herinandro teo. Tsy nankasitraka ny nataon'ny mpisavalala ny praiministra ny zoma lasa teo ireo olona sasany sy ny fiarahamonim-pirenena ary ireo mpiaro ny zon'olombelona ny Amnesty International nombonan'izy ireo hevitra ny tokony hitsinjovana hatrany ny ain'ny olona eo ampanatanterahana ny asa-panjakana Ratsahivina nandeha namonjy fodiana ary nanao hitsin-dalana na nandeha nifanoatra tamin'ny voatondro ny fiara-pisavalana iray mitondra ny praiministra tetsy Ivandry. Ankizy roa no naratra tamin'ny fotoana io. Tetsy Ivandry ny zoma lasa teo Ratsahivina no nanao hitsin-dalana na nandeha nifanoatra tamin'izay voatondro ny fiara-pisavalala ny praiministra Tsay Christian. Ankizy mpangataka roa no naratra vokatr'izay. Niparitaka tany amin'ny tambazotra tserasera ny vaovao taorian'ny fotoana io ary maro tamin'ireo olona no tsy nankasitraka izany. Nambaran'izy ireo fa tokony hitsinjo ny ain'ny olona hatrany ireo manam-pahefana eo ampanatanterahana ny asany. Zay moa le nametrahana anazy eo lohany ka raha izy lohany indray ve no anjifanjifa le madinika dia tsy rariny azy na inona diso zay fa ilay tsika madinika zany tsy afaka anapatra fahefana inona moa le ho vitantsika satria tsy mety aloha le izy tena tsy mety. Gamba tsy vita zay koa tokony mba tena hoe ny reconnaître izay zavatra rehetra rehetra fa sady raha tobily mpanjakana sy mpiasa-panjakana
tsy tokony anao abus loatra le izy abus dia tsy tokony anao an'izay ngambany Ojavitsy tahorin'ny loza raha tsy ivina dia efa namoaka fanambarana avy hatrany ny Premier Ministre. Fotoana fohy ihany koa dia naneho ny heviny mikasika izay ny fikambanana miaro ny zon'olombelona na ny Amnesty International. Mahamenatra hoy ny solitena ny Amnesty International araka ny voalazany ato amin'ny tambazotra Twitter ny nataon'ny Premier Ministre. Mbola miaro ny tenany ao anatin'ny fanambarana ihany izy ary manome tsiny ireo zaza izay lazainy fa manohitohina ny fifamoivoizana ao anatin'ny fotoana mahabe olona. Nisongadina tao anatin'ny fanambarana ny Premier Ministre tahorin'ny lozany nilazany fa ny fitsimbiana ny ainy no zava-dehibe indrindra. Fanazavana izay mbola manohitohina ny maro ihany koa. Ka izy koa rehefa misy ny zéro fary dia tsy misy fitsanjovana ny fandesiny rehetrarehetra mihitsy satria za moa tsy mandeha moto nefa efa fanena tamin'ireo koa dia tsy te halala fotsiny zao fa dia ny tena voatery misisika ery ka tokony mba hisy lalàna zany mba hapetraka ry zareo tompona ndraiky amin'ireny cortège officiel reny mihitsy fa tsy rehefa cortège officiel dia se permettre amin'ny rehetrarehetra mihitsy dia rehetra zatra an'izay dia tokony izy zany tokony ny responsable izy dia tena tokony hametra pelana. Tokony hametra pelana izy ko zavatra nanao foto dia mba miaiky manambatra ny fahefana izy satria azonareo tsara igny accident igny nanino zareo no nandositra fa raha tsy nandositra ny ary zareo dia nampianatra ny lalàna maho ny zon'olombelona fa le zon'olombelona zany tena nitakany tsipaka ambany ary le zon'olombelona. Marina fa mbola manaraka fitsaboana eny amin'ny hôpitaly hatramin'izao fotoana izao ireo ankizy roa ireo raha araka ny vaovao voaray farany. Fa amin'izao ankatoky ny fifidianana izao ihany koa dia tsy vitsy ny kandida no mitafa amin'ireo zanak'ampelezana malagasy. Tsy mandray anjara mivantana amin'ny fifidianana ny diaspora saingy manana hery kosa mety ampiova hevitra ireo akaiky azy hoy ny fanjiniana nataon'ny CDM na ny collectif de la diaspora malagasy tahaka ny malagasy rehetra dia maniry candidat tsy katsaka fa tsy fitondrana fampandrosoana ho an'ny fireneny ireo diaspora ny filoha teo aloha sady candidat amin'ny fifidianana Rajaonarimampianina ary no heverin'izy ireo hatreto fa mahafeno izay fepetra izay. Iray amin'ireo tsy nitsontsy ny avina ny fanehoan-kevitra ireo teratany malagasy mipetraka any ivelany hatramin'izay. Izy ireo izay heverina fa manana fomba fijery hafa amin'ny zava-misy eto amintsika, indrindra amin'ny toetra ara-politika. Noho izy ireo tsy difitra ireo tranga isan'andro eto Madagasikara, fa miataka kokoa raha ny fomba fitazanana. Tsy mandray anjara mivantana amin'ny fifidianana izy ireo, saingy tsapa fa miazakazaka mametraka fihavanana amin'ireo malagasy any ampita ireo mpanao politika. Manazava mety ho anton'izay ny CDM, collectif de la diaspora malagasy, fikambanana ivondronan'ireo zanak'ampelezana malagasy. Isan'ny antony voalohany amin'izany dia ny voalazan'izy ireo fa fananany diaspora hery miafina mangina mety anova ny hevitr'ireo mpandatsabato. Miataka kely mihoatra izay efa fahitany malagasy miaina an-tanindrazana ny fomba fijerin'izy ireo ny CDM, heverina ho mipetraka eo anelanelany araka izany ny fitsaran'ireo zanak'ampelezana eo anatrehan'ny toetra ara-politika iray. Ireo diaspora rahateo manaraka akaiky ny zava-misy eto amintsika ka mety hanandanja ny fanehoan-kevitra izy ireo manoloana ireo olona ampiny na fikambanana nanaovan'ny asa soa. Ankoatr'izay ihany koa dia mitady toerana milamina ivelan'ny fireneny ny mpanao politika hitondrana ny heviny, lavitry ny disadisa sy firian-kevitra tafahoatra ataon'ireo pombana anto tsy mitovy hevitra amin'izy ireo. Raha nivelany rahateo izy no mikarakara hetsika dia miantehatra amin'ny tsy fitanilan'ireo hainao manjery avy any ivelany. Ireto farany anefa fantatra fa raha malagasy akaiky ny vaovao raha vao miresaka momba ny Madagasikara. Na izany na tsy izany, nanambara nefa ny CDM fa tsy voatery azo tombony hatrany ireo kandida mikasa hitondra ny heviny sy hampiasa ireo diaspora ho fampitana ny foto-kevitra izy ireo. Mety hitondra hatrany amin'ny fahasimban'ny sary entin'ireo mpanao politika mihitsy azy izany. Tranga akaiky indrindra nanaporofon'ny CDM izany ny fifanankalozan-kevitra nisy tao amin'ny siansa politika tao Paris ny herinandro lasa teo. Ireo mpianatra nandray anjara tamin'ny fametrahana fanontaniana no nandefa mivantana izany ary vetivety dia niparitaka sy nahabe resaka tamin'ny tambazotra ny fomba namaliny ny filohan-tetezamita teo aloha Andry Rajoelina ny fanontaniana mahitsy napetraka ireo mpandray anjara.
namarana ny CDM azy ny hoe fanangiray lehibe ara-politika ho an'ireo izay hanao fampielezan-kevitra ireo zanaka ampielezana saingy ireo kandida manana tetikasa mafonja sy matanjaka mazava sy mipetrapetraka tsara ary azo tanterahana ihany ireo kandida azo ametrahana fitokisana sy mitaratra fahatsorana no ahita tombontsoa amin'ny fananana azy ireo. Toy ireo malagasy rehetra dia mitady kandida afaka mitondra ny soatoaviny ny fitsipika manaja ny lalàna misy izay manana faniriana anatsara ny lafiny ara-toekarena sy ara-tsosialy tsy mifanalavitra amin'ny firenena ipetrahana izay ihany koa ny tanjon'ireo zanaka ampielezana. Ho an'ity fifidianana ity dia ny kandida no sady filoham-pirenena teo aloha Eratsonarmampianina no hitan'izy ireo fa mahafeno izay fepetra izay. Fa imanjanga no faritra ahitana komorianina be indrindra eto Madagasikara anisan'ny olana mampitarina azy ireo nefa ny fifamoivoizana. Fifamoivoizana mpitaterana bakabaka izay mampitoeran'i Madagasikara sy ny Nosy Comores mazava ho azy fa olana entin'ny Madagasikara Airways ary ny sidina vaovao ampitoan'ny Mahajanga sy Moroni. Miasa vaovao eo amin'ny Madagasikara Airways sy ny kompani mpitanterana anabakabaka komorianina Inter Hilaire no vahaolana entin'ny Madagasikara Airways ho an'ny olana ara-pitanterana mampitoy an'ny Mahajanga sy i Comores. Ça c'est une coopération entre les deux compagnies. Ça fait pas mal de temps qu'on a commencé à discuter et nous espérons qu'elle va apporter ses fruits. Et nous pensons que ça va développer le trafic régional dans lequel il y avait besoin. Et en plus, il faut de la concurrence. Et Madagascar Airways et Interrail, ils sont là pour répondre à cette concurrence. On est là, Madagascar Airways, parce qu'on veut quand même faire évoluer le domaine du transporteur aérien. Je ne fais que me réjouir de cette initiative et je le remercie infiniment. Cette situation, bien sûr, a été vécue difficilement dans notre pays, les Comores. Parce que la population comorienne voulait se rendre à Majinga pour visiter leur famille, pour passer des vacances ou pour venir faire des soins. Mais ils avaient des difficultés. Ils devaient d'abord prendre soit des bateaux, malgré, soit en passant par Tana, ce qui était toujours difficile. Mais je pense qu'aujourd'hui, les Comoriens partout dans la région vont se réjouir. Itondra vokantsoan'ny fifandraisana ara-baritra sy ny fifanakalozana eo amin'ny Madagasikara sy ny Nosy Comores ity sidina vaovao Madagasikara Airways ity izay ampitoan'ny Mahajanga sy i Moroni. Sidina izay diainga avy aty Antananarivo alohan'ny azonan'ny Mahajanga ho an'ny Moroni. Ny faha 14 septambra ho avy izao no hiazo voalohany an'ny Moroni ny embrayeur 145 LR an'ny Madagascar Airways. Ny mampiavaka ny ity embrayeur 145 ity zany par rapport amin'ny embrayeur 120 taloha dia zao tsika afaka manidina ambony 36 000 pieds andanantsika. Vitesse-tsika maka 0.067 izy. Zany hoe eo amin'ny 620 km/h. Ny décélérer-tsika satria fahatelotsika eo pahatongavana Ivato misy planina roa alohantsika. Zany décélérer-tsika zao fa normalement izy mandeha aingana tsara. Dia ny écran glace cockpit daholo efa écran daholo ny miasa sy misy ordinateur maromaro. Ny confort ny seza malalaka tsara ao aoriana, service hafa business class tsara. Dia eo afangana mpandeha dia ny heure zany mba mandeha à l'heure tsara ny Madagascar Airways. Dia traitement hafa mihitsy no mena mpanjifa amin'izao me tsara hatrany hatrany. Manana ekipa mavitrika mahay mandray sy mikarakara ireo mpandeha ao aminy raha teo ny Madagascar Airways tsy ny hafahafa naneho ny fahafampony ireo mpandeha tao anatin'ity embrayeur 145 LR ity. Fahitako azy tena mahafinaritra ny fikarakarana mahay mandray tsara ry zareo, mahay mandray olona, tena mahafinaritra, tena mbola manantena ary mety tsy andeha era hafa fa tsy ny Madagascar Airways. Mampatahiverina ka, mampatahiverina. Karakarana mahafinaritra ny fandraisana tena mahafapo e. Orinasa mpitanterana anabakabaka mahaleo tena 100 isan-jato ny Madagascar Airways. Orinasa mpianakaviana izay tsy misy idirana loko politika araka ny feo mandeha.
betsaka ny feo mandeha fa tsara ihany manamarika fa Madagasikara Airways dia tamin'ny 2010 no natsangako ary actionnaire unique nanangana azy fa tsy niaraka tamin'izany izy 2010 fa noho ny taratasy nanomana taratasy zavatra be deaibe dia 2015 zay vao tena nandeha ny sidina voalohany. Tanjon'ny Madagascar Airways ny anome fahafam-pony mpandeha sy ny ampiroboroboana ny sehampinanterana anabakabaka eto Madagasikara, mampivelatra ny toekarena rahateo ny fisian'izany. Mariana fa alohan'ny farany taona ihany koa dia isy ny sidina mampitombo vantana Anantsiranana sy Pierrefonds. Pierrefonds any La Réunion. Izy kely ao anaty dokam-barotra isika ary hiverinety rehefa avy eo. Manohy ny fotoana isika ary nisehatra ny fampianarana hatrany satria nanomboka androany ny fanadinana baccalauréat. Ny taranja filozofia no nanokafana ny adina baccalauréat tamin'ity androany ity, saika ny lamina avokoa ny fanadinana isaky ny foibe nisy izany. Maro kosa ireo mpiadina tsy tonga ho an'ny andro voalohany raha ny fanazavana voarain'ny Irina Andriamalala sy Kasambola-Manana. Nanomboka androany fanadinana baccalauréat manerana ny nosy, mpiadina 8,740 sy 7 sy rahetsy no nanantanteraka izany. Tamin'ity andro voalohany ity dia nizotra antsaka sy andava ny fanadinana izay natomboka tamin'ny taranja filozofia narahiny teny ny safidianana. Fepetrana mpiavaka ary nentina nanamafisana ny baccalauréat 2012 ny fanampiana ireo mpiamina anatin'ny efitrano sy ao anatin'ny efitoeram-panadinana amin'ny ankapobeny. Antony izany dia mba hisiany fahatonitsaina. Azonareo le fahatonitsaina ary isaorana an'le mpampianatra. Be dia be ny mpampianatra izany tamin'ity tena nanao ataontsika hoe atsitrapo izany nanao an'ilay fiambenana. Ny zahantsika izany dia mba hanana fahatonitsaina ireo mpianatra ireo mba azahoany izany fanadinana ara-dalàna ny fanadinana ny mandeha tsara mihitsy ary isaorana foana izany nateo ny fihetsiketsehana maro samihafa nataon'ny mpampianatra ireo classe d'examen ireo ny anatra ihany. Ho an'ny ifitoeram-panadinana teto Ampefiloha ny lamina ny fanombohana ny tontolo andro azy ireo 5,740 ny mpiadina voasoratra anarana, 3,30 ireo tsy tonga, 3 isaky ny efitrano ny mpiambina. Voniditra ny varavarana lehibe tery amin'ny fidirana tery dia efa natao tany anaty kitapo avokoa ny telefona dia nalefa teny aloha avokoa ho an'izay nitondra telefona dia nasinay scotch eo amin'ny telefona ny misy ny numéro an'ny appel à candidature ny candidat tsirairay avy mba ahafahana koa mahafantatra hoe anisy ty telefona ity. Zay zany ny fepetrany teto ho an'ny tapany ariva tsisy mitondra telefona intsony eto amin'ny LMA. Mba hitohizan'ny fandaminana kosa dia nangataka fiaraha-miasa amin'ireo olona mipetraka mandina ny ifitoeram-panadinana ny tompon'andraikitry ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa mba hanaja amin'ny filaminana sy hitsinjo ireo mpanao fanadinana. Ty fanadinana tamin'ity taona ity mantsy nisy fanambiany noho ny toe-java-misy fantatsika fa nizotra am-pilaminana, nizotra nandray andraikitra daholo ny tandrify ministera toelotonta mba hisin'ny filaminana manodidina satria an-tanan-dehibe indrindrandrindra misy le mandefa muzika mafy be, misy mandefa haut-parleur sy zany ka zay mba hiangaviana amintsika rehetra manodidina ny toeram-panadinana mba atao mora zay fanaovana muzika sy ny mitabataba zay fa jary ny zanatsika indray no voahelinkelina amin'ny fanaovana ny fanadinana. Ho an'ny rahampitso kosa dia hikatroka ny taranja matematika sy ny malagasy ireo mpanala fanadinana baccalauréat. Trangam-piarahamonina aniseho teny La Réunion kely kosa. Trano hazo sy trano baoritra miisa 440 no may ho maly alahady teny La Réunion kely Ampefiloha. Tsy nisy ny anana fohy saingy vehivavy iray no may teo amin'ny tongony. Tsy fantatra kosa hatreto no antony nahatonga ny afo. Teny an-toerany Pierre-Dine Razafin-Dramanana sy Tota Ratsarinjato. Omaly alahady tokony ho tamin'ny iray ora maraina teo io no may ny trano ireto olona ireto.
Tranombaoritra sy trano hazo miisa 4 niaraka tamin'ny entana tao anatiny no kilany afo tao anatiny minitra fohy. Taitra dia tonga dia afo be zany mitazako dia ny zanako anankitelo dia ilay zanako anankiroa no sariako fotsiny mivoaka taty avelany dia ny entana rehetrarehetra no mahita daholo. Tsy nahandro intsony efa be da be ny olona zany dia ty atokotany izay mbola natory. Afo efa rehetra be no hitako dia mitsoka mivoaka daholo ilay olona zany. Pompe tamin'ny roa sasany angamba no tonga dia nasorona forcé ilay farany tsy may dia izay tsy nandana ny afinakany fa raha tsy nasorona forcé ny ray tsy may dia tsy maintsy mbola nandeha foana ny afo. Tonga teny toerana ny Prime Ministre nijery ireo niarambona ao Malalahady nanolotra body fotsy sy vary ary trano lay azy ireo ny tenany. Marina fa efa Antoana Mahery ireto mponina ireto no nipetraka tety La Réunion kely Ampefloha tamin'ity indray mitoraka ity kosa vao nisy tranga tahaka izao tety an-toerana. Fa 5 andro tsy nahitana azy ireo tafaverina tsy nahitana azy dia tafaverina soamantsara ampelantanany fianakaviany ilay zaza vavikely very tao amin'ny hôpitaly Androva. Olo tsy fantatra no nametraka azy tamin'ny arona vao maraimbe teny Mahabibo. Mpivarotra Iasa Maraina kosa no nahita ilay zazakely menavava. Fanampanazavana entin'ny mpanao gazety ny Trimina ny Mahajanga. Tamin'ny 10 ora sy sasany amarana teo no hita ilay zazavavikely very tao amin'ny hôpitaly CME Androva. Nateriny teto amoron-dalana fivarotana eto Morafeno ampitany bazary Mahabibo. Mpivarotra iray tonga vao maraimbe avy any Amborovino no naheno azony tomandy. Nampandray ireo mpitandro ny filaminana teo akaiky sy niantsony lehibe any Fokontany. Ireto farany avy eo no nanatitra azy tena nivony hôpitaly. Zany zaho any trano mahandro vao maraina. Dia zanaka koa iny nandeha bazary nanary fako amin'ny dabapako. Zay ma zany victime amin'ilay zaza satria ty zaza ty miaravatra amin'ny analakely ery. Dia ohatran'ny hoe bebe miantso anay mama zany papan'ny zaza ty. Dia ohatran'ny hoe bebe zay fa sahirana foana vezivezy mitady an'ilay izy sanandro. Dia tamin'ny maraina amin'izay zanaka koa nandeha bazary nanary fako nahita an'ity madama ty. Mahita andreo hoe mitomaza zazakely olona fa be da be mitomaza zazakely. Dia niteny ma zanaka hoe mety aty fa zandrinay izy io fiaranakavinanay. Dia niteny koa zazam-panampoka mety aty fa azy fianakavinanay dia tsy namendreo. Dia nazakazaka zanako iny nakanaka tan-trano mama da malakilaky fa zazakely misy mahita any. 10 andro tsy nahitana azy efa eo ampelantanany ny fianakaviana amin'izao fotoana ihy Maminiaina Irene efa nozahana avokoa ny Mumbai ilay zaza ary salama tsara izy. Mihitsy fa tsy hita intsony zanako. Mbola hita foana izy ity. Misaotra an'Andriamanitra zaho dia misaotra an'ireo olona rehetra sy nanampy anay koa. Avy hatrany dia nanao valan-dresaka ho an'ny mpanao gazety ireo tompon'andraikitry ny hôpitaly tao aorian'izay nampafantatra ny zava-nisy. Tonga tety an-toerana raha teo ireo manam-pahefana isampiambaratongany sy ireo solomavy-mahoaka nakahery ary nitondra roapatsa ho an'ny fianakaviany. Niantso fitoniana ho an'ny vahoaka rehetra nateo aza ny savorovoro niteraka safotofoto teto tapitanànany Mahajanga. Etsakilan'izay mitoy ihany ny famotorana amin'ny nahavery io izazy io tao amin'ny hôpitaly. Fa sehatry ny kolotsaina kosa indray. Tahaka ny isan-taona dia misy ny hetsika samihafa hanamariana ny fanadinana ny fahavitany ny baccalauréat. Anisan'ireo fantadaza amin'izany ny seho iarana amin'ny olombelo riky amin'ny alakamisy ho avy izao hiditra amin'ny andiany fahaenina amby roapolo ny manalazy vita bac. Rinandre Malala sy Kasambola Manana kosa no mitondra ny andinindiny izay amintsika. Ny alakamisy 20 septambra izao no fotoanany olombelo riky amin'ireo zandry mpanala fanadinana ao anatin'ny manalazy vita bac. Miditra amin'ny fahaenina amby roapolo taonany izy amin'ity taona ity ary ny zanatrany ny ampiavaka azy amin'ireo seho manalazy vita bac 5 amby roapolo tany aloha. Anisan'ny nampiavaka ny manalazy hatramin'izay ny fanandratana ireo mpanakanto hafa ary iangaroa fitiavana ary korala iray no nahazo izany tombontsoa izany ho an'ny manalazy andiany fahaenina amby roapolo. Dia ilay manalazy tsy hoe manalazy fotsiny hoe défoulement fa sehatra sy tahala anankiray ny manalazy namokarana sy nipoirana mpanakanto maromaro manerana ny Madagasikara.
tsy piako le hoe manerana ny Madagasikara tsy tanorana Antananarivo fotsiny na mpanakanto avy any atsimo fotsiny na avaratra fa nisy mpanakanto karazany maro be dia be teraka sy nipotra teo amin'ny manala azy io tsy nikely soroka ihany koa ny mpikarakara amin'ny fanamafisana fandriam-pahalemana satria antonina ny mba nilazany seho ny tsy fandriam-pahalemana mandritry ny manala azy tsy te haka référence amin'ny zavatra nitranga fa fotsiny hoe ezahana tena ezahana ary nampitomboana roa avy telo hoe ny fandriam-pahalemana amin'ny tindra mitoraka ity mba hialantsika amin'ny loza rehetra mety hitranga dia efa hiezahana ho sokafana lobe ny vavahady mandritry ny manala azy vita baka ihany koa no hiantsany olombelo riky ireo sanganasany vaovao izay santionany mozika ho hita ao anatin'ny rakikiry izay anamarika ny fa 70 taona ny karany antsehatra amin'ny taona 2022 ijery vaovao avy any ivelany indray isika mizotra mandalana makany andrefany Caroline Navaratra ilay rivodoza Florence na izany aza mbola takaitra avelan'ny tondra-drano hatreto 17 no namonainy vokatra izay loza voajanahary izay mbola aharitra andro maromaro ny tondra-drano eto Caroline Navaratra miasa mafy ny mpamonjy vono mba ho maivana kokoa amin'ny mponina ny voka-dratsy nateraka ilay rivodoza Florence anarivo ny toeram-ponenana ny aram-pavoazana mananika ny fitoetsy kosa ny mponina tapa-kerinaratra. C'est la pire tempête que j'ai jamais vue, dit cette femme. Tsy mbola niaina rivodoza ohatr'izao aho. Asa fotsiny angamba raha mbola nitoy iny. Ny tafontrano zao ny an'ity ankonany ity no lasan'ny rivodoza. Feno rano ny trano satria tsy nitsahatra avy ny orana nandritra ny 3 andro ny sesy. On n'a pas beaucoup dormi ces derniers jours. Tato izay tena zara raha natory. Olona 17 no maty vokatry ny rivodoza Florence. Ny farany herinandro teo no nisy ny rotsakorana mateviny indrindra na tratra 4.20 cm. Isan'ny olana ny tsy fampin'ny solika ary ilaharana ankoatr'izay ny sakafo. Na izany aza efa mizotra mandalana makany andrefan'ny Caroline Navaratra i Florence lasaky ny 10 km isan'ora ny rivotra entiny 5 mbola miampy ora mikijy ahina hiteraka tondra-drano. Fa samy mitondra faisana no ilay rivodoza Mongkut na i Hong Kong na i Philippines tafiakatra 20 ny maty any Philippines vokatra izay loza voajanahary izay 300 kosa ireo naratra ny Hong Kong. Asan'ny olona eto Hong Kong androany maraina ny nanala ireo azo anjato ny nazeran'ny rivodoza. Mbola tsisy misokatra ny sekoly rehetra saingy efa manomboka miverina miasa tsikelikely ireo fitaovam-pitateram-bahoaka. Na izany aza, tsapa ho miena ny herin'ny Mongkut ary vinavinaina ho levina tsikelikely hatramin'ny rampitso talata. Namela takaitra maro teto Hong Kong ny fandalovan'ny rivodoza iny. Nanonja mihitsy ny rano noho ny ora mikijy. Manginy fotsiny ny rivotra mahery 320 km isan'ora. Efa tafiakatra 300 zao ireo naratra. Ary saika ny aram-pahavoazana avokoa ny ankamaroany ireo trano avo teto an-toerana. Farafahakeliny olona roa kosa no namony ainy tao Guangdong atsimon'ny Chine. Fa tsy mitsatra mitomby ihany koa ny isan'ireo niaram-boina eto Philippines 70 ny maty izay niotsahan'ny tany ny ankamaroany. Mananika ny 70 kosa ireo mbola tsy tapopoka ary misy 5 sy 5 sira hetsy ireo nafindra toerana vonjimaika. Vanim-potoana fiakaran'ny vokatra izao, saingy anarivony hektara ny tany mpambolena dibo-drano. Fa nahita faisana ihany koa ny teto Macao, taorian'ny tsikera noho ny tsy fandraisana raikitra tamin'ny taondasa nefa, samba ny manam-pahefana teto an-toerana, no nanapa-kevitra fa mikatona daholo aloha ny toeram-pilokana rehetra. Izay mikasika an'iny reto indray no aroso aminao ao anatin'ny tapany faharoa. Renim-pianakaviana misy rano amin'ny fony no entina amintsika ao anatin'ny SOS.
Nilazadina filôzofia tamin'ny baccalauréat androany kosa no nakana fanontaniana napetraka ao anatin'ny ianao. Ary toerana fandraisam-bahiny vita amin'ny chocolat any Frantsa no hitantsika ao anatin'ny insolite. Anaraka ireto dokam-barotra vitsivitsy ireto ary sika dia hiverina eto indray hijery ireo zanam-pandarana ireo.